Miarahaba tompokolahy sy tompokovavy anao manaraka ny mety ho toetry ny andro na feno ny fepetra maharivodoza ilay tangoron-drahona ato avaratra atsinanan'ny nosy. Blossom moa no anarana isaloran'izay rivodoza izay, manodidina ny 1600 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'ny Antsiranana moa no misy ny ivon'izay rivodoza izay, manodidina ny 65 kilometatra isan'ora ny rivotra hoentiny, raha toa ka manodidina ny 90 kilometatra isan'ora kosa ny tafiotra. Manohy ny diany mianavaratra andrefana moa izay rivodoza izay, mahafaka hatrany amin'ny 8 kilometatra isan'ora. Raha ny mety ho toetry ny androntsika kosa dia tsy misy fiantraikany aloha amin'ny ankapobeny ny fisian'izay rivodoza izay ho an'ny eto Madagasikara, fa ny varatraza antonony no handrafitra ny mety toetry ny andro ao anatin'ny 2 andro manaraka. Raha hialefaka kosa izay any amin'ny andron'ny alahady, hisy ny fiakarana maripana ambony noho izany ny andron'ny alahady ho an'ny ilany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny nosy iny. Raha ny mety ho toetry ny andro ho an'ny andron'ny rahampitso maraina dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo, hiditra raha aty amin'ny faritra atsinanana izany. Andrahona mety harahan-herika ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia sy Alaotra Mangoro, raha toa ka andrahona na andrahona vitsy kosa ny atitany atsinanana sy ny ilany atsimo atsinanan'ny nosy iny. Hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny tolakandro kosa indray dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritra Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, hiditra raha aty amin'ny faritra atsinanana izany. Andrahona mety harahan-herika amin'ny faritra Alaotra Mangoro ary ny atitany atsimo atsinanan'ny nosy, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana kosa indray manodidina ny 22 ka hatramin'ny 25 degre ny afovoan-tany, 25 ka hatramin'ny 28 ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 35 degre ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny nosy. Raha ny andron'ny sabotsy kosa indray dia hisy ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy manodidina ny Nosy Be. Andrahona na andrahona vitsy ny ilany avaratra atsinanana, toy izany koa ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy. Raha ny tolakandro kosa indray dia hisy ny orana malefaka amin'ny faritr'i Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo, raha toa ka hibaliaka kosa ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ny andron'ny sabotsy manodidina ny 21 ka hatramin'ny 25 degre ny afovoan-tany, 26 ka hatramin'ny 27 ny ilany atsinanana, raha toa ka 28 ka hatramin'ny 31 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 34 degre ny maripana ambony ho an'ny ilany avaratra. Ny andron'ny lahady kosa dia anorana malefaka miatoato amin'ny faritry Sava, Ambatosoa sy Analanjirofo. Hisy ny orana tandrifin-drahona vitsy ny atitanin'ny Melaka ny vao maraina. Hisy ny zavona maraina ho an'ny afovoan-tany sy ny ilany atsimo atsinanan'ny Nosy iny, raha toa ka hifandimby kosa ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritra sisa. Ny maripana ho an'ny andron'ny lahady dia manodidina ny 22 ka hatramin'ny 26 ny afovoan-tany, 27 ka hatramin'ny 29 ny ilany atsinanana, raha toa ka 29 ka hatramin'ny 32 kosa ny ilany andrefana, manodidina ny 34 hatrany ny maripana ambony indrindra ho an'ny ilany avaratry ny nosy iny. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.